vos armes. Sauvez-vous! Sauvez-vous, mes colons! C'est de chance! Tick, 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 tick
irenao sady kosa ngamba ireny kovera rona ratsika teo ireny dia ireny no entiko manolotra ny arabo ho anao ny tokantrano any manona ny fiadanan'ny tompo ho anao izay mampandroso ny TV Plus Madagasikara amin'ity alahady maraina ity ato anatin'ny tamberin'ny fandarana stand-out moa tsika rehefa toy izao dia ho arahantsika amin'ity anio ity ny tamberin'ny herinandro azadinoana mihitsy fa mety hoe ato anatin'ny fandarana stand-out ianao no mahazo fampaherezana fa ao anatin'ny baiboly ianao tena mbola mahazo fampaherezana teny fikasana profitiavana maro be tsy tambo isaina ary tsy takatry ny saina dia ny zava-dehibe aza tazoma ho anao irery ihany izay teny fampaherezana izay fa zara ho an'ny hafa maro ny fomba hoe afaka izaranao an'izay a mety hoe manao tenin'Andriamanitra kely na dia kely ohatra n'iny fotsiny ary ianao a ataonao mitahatasy kely dia zarainao manodidina anao a na hoe rehefa any ampiasana ianao dia zarainao apetraka ao ambraon'ny tsirairay azy dia miara-miasa aminao a dia iny dia efa fampaherezana ho an'ny hafa ihany koa izay manodidina anao Doan din tiavna murakaren, fatetry maro amin'ny anarana hoe murakanchan. Izy indray no izarany fijoroana vavolombelona ato anatin'ny fandarana stand-out mandritra ity herinandro ity. Nazahoana ilay anarana hoe murakanchan izay anarana entiny rehefa miantsehatra moa dia anaran'ny dadabeany kan ary ny zandriny kosa chan. Ireo no natambatra dia nahatonga ny hoe Mura Kanchan. Za taloha dia mitovy amin'ny ankizy rehetra ihany satria mbola mpianatra tamin'izany dia mandeha mianatra ohatra ny olona rehetra fa ohatrany hoe tsy dia mivakiloha amin'ny fiainako a fa mitovy amin'ny rehetra ihany mandeha mianatra amin'ny maraina dia mody amin'ny hariva dia ohatr'izay foana amin'ny fiainako taloha. Tamin'izany fotoana nisy fandaharana tamina fahitalavitra resaka fifaninanana ankira dia tamin'izany fotoana moa izahay efa tia mihira ihany dia nidongo tamin'ny mamanay hoe izaho indray anjara aminy hoe tena dia tsy navelan'ny zareo a tsy navelany fa hoe aha tsy mahazo manao an'ireny fa raha hira ianao dia aleo tonga dia ampihiraina fotsiny izay koa moa tamin'izany fotoana nanana maison de production dia teny teny nandeha ilay fandarana dia mijery amin'ny tele ahy dia mangano hoany mihitsy maso hoe fa maninona ary izany tsy nampanaovina ity zavatra ity dia tsy haiko hoe
quelques mois après en les fandarana de tamtelia c'est vous miantsu panakant mamane hoe iaraiasa aminay a de nanomboka tamin'izay no nanomboka hoe fiaramiasa tamina mpihira sy mpanao sarimihetsika dia nianganilay izy voaloha aloha hira hira le lolita dia efa namoaka an'ilay hira izay vao hoe manina moa ty raha tonga dia atao film dia ny taon'ilay tena zavatra tao anatin'ilay tononkira rehetrarehetra ireny a no nangalana idea nanaovana ilay film dia izay na tonga na lasa hoe sady mpihira no nanao sarimihetsika. Sou tudo só tem fato que a evangélica nisso torna narrar tem titina titina tá nem no hospital tá nem terapia tem torna até leftona sátina não torna anestesia geral tem torna até nem leftoninha onde nem naíta fisião só naíta fisião vula PDP mesmo mira tem mira ira piva fansa rio. Dia izaho manaraka an'zareo mihira dia tsy haiko hoe nandritry ny firy minuta atao anatin'ilay mbola tsy mahatsiaro tena iny nahita an'izay zavatra izay dia mifo a dia rehefa tena natsiaro saina natsiaro saina tsara dia ny tena mamanay hoe nahita olona be dehibe ho aza dia mihiry zareo mihira hirampivavahana dia ohatrany hoe telony iny dia ohatrany hoe tsy adinidiny tena dia nisy fotoana nanana problème izay fa mihita ao an-trano dia nisy ny teny hoe andao andeha hivavaka fa tsy misy olana izay tsy hainy tompo vahana dia nandeha hivavaka izay dia ilay jour voalohany nandehanana nandeha hivavaka iny a nisy hira nandeha tao amin'ilay fiangonana hirany asafy ilay izy ilay hoe azalavinao dia natao anatin'ny iny a tonga ilay hira izay mihitsy voaeniko hatramin'izay a tonga dia latsaka ny ranomasoko nahino an'ilay hira dia tonga saina hoe marina ilay tononkira za dia tonga dia tany amin'ilay hoe mihira ny tao an-tsaiko voalohany hoe za manana talenta hoe mihira dia naninona ny tsy tonga dia hoe tany amin'ny fiderantsy izany nandeha fa tany amin'izao tontolo izao tamin'izany koa manko amin'ny mazaza anahy dia tsy afaka misafidy aho hoe izao ny hira tiako atao fa amin'ny hoe producteur anay dia rehefa misy mamihira dia hoe ty misy hira dia ataovy dia lasa manao fa tsy ao an-tsaiko mihitsy hoe ho aniza moa izany ity zavatra ity fa taorianan'izay la hira ihaniko izay a dia eo vao tonga saina hoe tokony hoe misy raha mihira izany tokony misy hoe ho aniza ilay zavatra ataoko ho anahy hoe sa ho aniza dia teo aho izany tena tonga saina be hoe manomboko izao aho dia asiako objectif aho hoe ho an'ny tompo zavatra ataoko a dia zaraiko amin'ny hafa hoe nisy famonjena nomeny anahy dia apitako amin'ny hafa ilay izy an-tananao miandro kotainao mitony ny onja tongotry famontany mandrakizay atompo tsy afaka taotsa aiko talam-pitiavananao tsy saosy malary fa rehefa matsapa feo ny fanatrehanao kindrao tika hoe kiko ny fitiavanao ay mahita fiao tsy saosy ho amin'ny fiofona anao
Ho amin'ny famille, envers une famille, de tsinisy olana be hoe niova tampoka satria zareo efa manaraka ana foana fa ohatrany hoe vao mainka ary zareo mipose hoe mety izany zavatra atao izany izany ary ny tena tsara indrindra fa ny enverny namana no ohatrany hoe eny na tamin'izany ary tamin'izany mbola teo alohan'izay fotoan'izay tsy tena hoe mifanerasera be amin'olona fa tena mifanerasera amina mpiara-mianatra dia famia ao an-trano dia izay ihany tsy misy hoe fanaratsiana hoe fa manina nanao an'izany fa ohatrany hoe moramora tampoka izany ilay izy fa tsisy hoe sakatsakana be akory. Eo amin'ny artista izay mifanerasera manokana aloha tsy nisy olana koa fa hoe ny tenyzareo fotsiny hoe toy izy foana mozika ninininona safidinao izy izy dia toy izy foana mozika fazajanona dia ny akoatra izay tsy dia nisy olana mihitsiny e. Raha ampitahako ny fiainako taloha sy ny amin'izao a le hoe izany niova raha ohatra zao za taloha manao concert dia mandeha mankany amin'ny province dia hoe tonga ny jouran'ny concert dia hoe concert androany dia ohatrany hoe tsisy tanjona mihitsy izany fa hoe fitadiavam-bola ity zavatra atao ity dia hoe rehefa vita dia izay dia mandeha dia tsisy hoe mivavaka alohan'ny hiakatra sur scène fa hoe atao fotsiny ilay izy fa ny amin'ny atia raha nytaty ariana indray a tena ohatrany hoe misy fiovana be ilay izy ohatrany hoe raha ohatra hoe mihira izao dia tonga dia mihira fiderana dia za aloha mahatsapa voalohany matsapa indraindray mitomana ny tenatena ny hira milatsaka ny ranomasoko dia ohatrany hoe matsapa fiadanana izany rehefa vita ny fiderana izay atao fa raha hoarina amin'ny taloha ohatrany hoe tsisy nininina tsapa mihitsy fa ohatrany hoe tsy haiko manazava anazy fa tsisy nininina tsapa fa ilay amin'ny ankehitriny a na vita ny concert dia matsapa hafaliana matsapa hoe raha marary misy fotoana zao za nanao concert dia marary a tena henoko hoe tsy salama mihitsy fa vita ny concert tsy tadidiko oriny ary hoe narary aho teo fa tonga dia sitrana ao anatin'ilay fiderana izay ataoko dia feno hafaliana be fa tsy ohatrany hoe na ny olana rehetrarehetra tsisy tadidy daholy. Izay hoe za nanao évangélique izay a dia ny voalohany indrindra aloha nanao interprétation foana nataoko
Ohatra hoe misy sira tiako zaho zao, misy Jimmy Grace zao tena tiako, dia misy hirany Hold Me dia natao interprétation. Dia zaho moa tsy de mihaino hira hoe hira tsy evangélique fa hira mpivavahana foana matetika ny tena hinoako. Dia raha vao misy hira tiako dia ataoko interprétation. Izay foana aloha ny tomboako. Dia ny ankoatran'izay indray a, ohatrany hoe te hitombo be amin'ilay fiderana hoe te hitombo lavitra be izany fa tsy nijana hoe za rery. Dia niditra tanatina groupena gospel za, dia mbola ohatra amin'izao a, dia miezaka foana mampitombo le talenta izay nomenana amin'ny alalan'ilay fiderana. Tsy mijanona izany za hoe tsy maintsy mijanona gadikira anankiray. Fa tiako ohatrandrahana daholo ny gadikira rehetrarehetra amin'ny alalan'ny fiderana dia izay moa tonga namiditra anatina groupe. Rehetra manaraka ny fandarana eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Ny anarako dia Nathanael, dia izao miara-dera miaraka amin'ny Mura ao anaty groupe gospel iray izay. Nalalako anazy dia efa izy aloha dia efa olona tsy miavona. Dia izy koa mitsiky, be vazivazy ary tena hoe mahafinaritra. Le fomba fiainanay izany dia hoe izahay tanora kanefa ny miezaka ho anana fitondra tena hoe mendrika izany. Hoe tsy mandeha manao zavatra tsy araky ny soratra masina fa miezaka hatrany anao an'izay tsara rehetra arak'izay voasoratra ao anaty baiboly. Ianao indray dia olona mahafinaritra be, mety hoe tsy hitanao ilay izy fa ianao dia mampianatra zavatra ho anahy manokana izay mifanaraka amin'ny soratra masina. Ianao mbola tsy hitako hoe tezitra izany na hoe mifamaly aman'olona hoe tena hoe mifamaly be, dia isaorako anao izany satria mampianatra zavatra be da be ho anahy ilay izy. Ary ianao ihany koa hitako hoe olona mafy satria raha tadidinao nisy an'izay fahoriana nandalovanao izay ianao sy ny fianakavianao, ary natahotra be aho tamin'izay satria nakao tamin'izay hoe amangy dia nihevitra hoe andeha hitanao hoe hitomany alahelo kanefa tsy izay ny hitako fa hoe ianao vao maika ianao nitsiky
ary tena hoe nanaraka ny tenin'Andriamanitra ianao tamin'izay hoe mifalia foana ary aza malahelo ka hoe mahereza. Teny ho an'ny tanora izay mbola tsy resa lahatra ny amin'i Jesosy dia hoe andramo aloha ilay izy dia ho hitanao fa hoe iova mihitsy ny fiainanao. Raha ny zavatra nalahelo tao amin'ny fiainanao dia ankino amin'Andriamanitra izany, ankino amin'i Jesosy fa ho hitanao, fa ho tonga lafatra amin'ny fiainanao ary tsy izay anenenanao izany. Ary afatra kely ho an'izay efa dera dia hoe tohizo fa tena mahafinaritra ilay izy ary aza miembotra fa tsy misy anenenana koa ilay izy. Dia ilay izy koa mantsy ianao midera dia ny olona mieno anao dia manomboka misaina koa izy ary manomboka mieritreritra hoe ie andeha hidera ihany koa aho. Dia satria ianao fitaovan'Andriamanitra dia tohizo ilay izy. Andriamanitra no lehibe indrindra. Afaka tantsaiko andalam-pitiavana anao mbô Jesosy malafa, efa matsapa feo ny fanatrehanao e, kindrao tika hoe kiko ny fitiavanao. Anatin'ny groupe izay misy anazy izany a, mariako tsara fa presque tanora daholy, misy efa lehibe ihany koa aho a, fa amin'ny ankapobeny tanora. Mahatanoranay moa dia ao ihany ilay hoe toetra hoe mifaly a, mifaly fa tsy le hoe mifaly ohatrany hoe mandeha boaty na hoe mirevirevy, tsy genre izay zavatra izay, fa hoe fiderana ilay zavatra ataonay a. Dia mifaly ao anatin'ny fiderana izay, ao anatin'ilay groupe misy anao koa tsy voatery hoe hira daholo ny atao a, fa misy fotoana manao partage izay tanora samy tanora, mipartage ny resaka biblika dia samy maneho ny hevitray dia mandray lesona amin'ilay zavatra partagena dia ohatrany hoe tonga dia manintsy amin'ilay lalana hoe ay misy zavatra tsy mety ataoko ihany, misy tanora mitovy amiko nandalo olana dia nandray an'Andriamanitra dia miara-midera amiko. Ohatrany hoe fifaliana foana izany miaraka amin'ny tanora manana an'Andriamanitra. Hitako hoe mahasamihafa amin'ilay taloha moko izaho tsy tena hoe fandray be tamin'ny hatramin'izay mihitsy izany, tsy tena fandray be tamin'ilay fiainan'izao tontolo izao dia tsy dia mbola hitako loatra ilay hoe ohatrany ahoana izany fiainan'izany ary tsy tiako hitako efa manana an'ilay fiainana manokana manana an'Andriamanitra dia fikitra amin'izay. Voalohany indrindra afaka miara-miasa amin'ny tanora rehetra
tsy voatery ny tanora rehetra fa izay manao fiderana dia tohizo foana ny fiderana izay atao dia mitombo hatrany ny ohatra fiderana izay nomen'Andriamanitra atsika dia izay dia tahi mitombo daholo tsika rehetra. Zava-dehibe ihany koa ny fankasitrahana an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra nataony teo amin'ny fiainanao, fiainantsika. Dia tsy haiko aloha nareo any an-tokantrano fa raha izaho manokana ny fomba fifandraisana voalohany indrindra dia ny hira. Raha mpita hafatra ianao, izay mahatonga ilay rehefa eny amin'ny kermesy ireny dia tihiry ity dia alitoetra ho any kotohatra ao anatin'ny tononkira ho ny hafatra dia henoy tsara ilay hira. Dia ianao koa raha ohatra hoe mizavatra tianao ampitaina amin'Andriamanitra, raha ohatra hoe indraindray manko matetika ny olona tsy mahavita mivavaka hoe miteny fa rehefa tena ilay hoe voty be fona ohatra hoe malahelo dia mihaino hira ianao dia afaka iny. Tsy voatery akory hoe hira ho atolotra ao an'Andriamanitra iny fa mety hoe hira midécrire raha miteny vahiny, midécrire ny zavatra iainanao dia tsapan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny toe-ponao, ny zavatra ao am-ponao, ny ao an-tsainao hoe izao ny zavatra mianjady aminao, izao ny zavatra tianao ataonao ataon'Andriamanitra aminao. Dia ndao anokana fotoana ihany koa ho fankasitrana an'Andriamanitra, ho fiderana an'Andriamanitra ary indrindraindrindra ho vavaka fifandraisantsika amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny hira. Thank you.
Oh,
tapitretindray raha fiarahantsika tao anatin'ity tamberina ity a misaotra tompoko niaraka tamiko hatrany farany ny mamey fotoananao rapitso alatsinainy amin'ny efatra ora sasany a amin'ny tv plus madagascar ny fandarana stand-out arahainao vantana ihany koa ao amin'ny radio plus za teboka roa dia isaoraky feno ny aribotika nampiakanjotenako a sofia rabetokotanina no atao fozisiny tare rahato sibenjana natosany fandarana ary ny teknisianna ny tv plus nampitany sary tany tokatrano tany dia tain' jesosy daholy a namboela hoe miomakomana ho any amin'ny tempolin'andriamanitra ianao na ihany koa hoe efa avy any a dia aza donona mihitsy a fa tian' jesosy ianao rapitsindray raha fotoanantsika telo sauvez-vous mes colons.